Non, alarobia faha 14 ny volana mey ity. Mirary fahasalamana ho antsika rehetra ary mirary fahasoavana hatrany amin'ny zavatra atao rehetra ho antsika rehetra sy ho antsika mianakavy. Efa hitako hitanareo ihany ny fandaharana hoe resaka zavatra mitranga amin'izao fotoana izao an, ao ny ino diso teo ny resaka Ingahy Mamy Ravatomanga izay marihana fa tsy any Madagasikara nandritra ny fotoana nisehoan'ilay resaka Colonel Patrick sy ny intervention nataon'i Ingahy Richard Capucine an. Ho resahantsika eto ny ny amin'izany rehetra izany ary tsara ihany ny mahalala hoe inona ny zavatra mitranga, inona ny zavatra miseho. Nasiana rano kely aloha. Tsika izao amin'izao fotoana izao dia Ataoko asiana savaravina savaravina kely aloha. Misy olona izay amin'ny tiktok dia izao no teneniny. Ary nahafinaritra ahy ilay fiteniny satria tena izay mihitsy ilay définition an'ilay hoe manankarena sy manam-bola. En fait ny manankarena tsy fantatry ny Malagasy an. Fa ny manambola no fantatry ny Malagasy. Zao tsara no nazavain'ny, mety ho diso aho fa zao, ny hevi-dehibe no ampitaiko aminareo. Ny manankarena hozy izy, na ah non plutot ny inverse, ny manambola hozy izy an, dia mitady toerana ampiasany ny volany ka n'aiza n'aiza misy an'izany toerana izany eto ambonin'ny tany dia ampiasainy ny volany. Ny mpanankarena hozy izy, tahaka an'ireo Malagasy vitsivitsy amin'ny politika dia lany vola aman-karena amin'ny fividianana lamba sy akanjo, fiara sy famantaranandro. Marina loatra ny zavatra any ary mahalasa saina ny mandinika azy satria hoe tena Rehefa mahita ianao zany sy mijery isaky ny mandeha de tena hoe tena raha ohatra zany ny tena marina hoe raha ny fomba fiakanjo, io zany tsy hoe mety le fomba fiakanjon'le filoham-pirenena na hoe tsy mety fa raha ohatra fotsiny hoe atao am'le fomba fiakanjo zany Isaky ny mivoaka dia hafa foana. Isaky ny mivoaka dia hafa foana ary jojopile foana. Ohatran'ny hoe ny tenin'ny mpanjaitra izy angambany hoe tonga dia anjairo akanjo efa ho 30 izy na 20 na 10 tsy fantatro f'isaky ny mivoaka dia iny tsy kasin-dalitra. Mba hitako ihany izany hoe reportage tamin'ny Andriamatoa Emmanuel Macron. Eny fa na ny frantsay ara tonga saina tamin'izany andro izany hoe comment ça se fait qu'il s'habille bien comme ça? Ary tena nandeha mihitsy ny enquête sy ny karazany sy ny fanadihadiana journalistique. Tany amin'ny enquête sy ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety no nahitana fa hay Andriamatoa Emmanuel Macron dia tailleur, couturier. Ary amin'ny akaikin'ny place de la république aty à Paris zany, izay tsorina fa tsy hoe quartier chic, tokony hividianana banquier de sa classe. No andeha hiakanjo any na andeha hividy. Rehefa notiliana tamin'ny caméra iny famantaranandro ny Andriamatoa Emmanuel Macron dia famantaranandro tsotra dia tsotra. Eo amin'ny 700 euros, 750 euros eo ny vidiny. LM angamba ny marque an'izy izay, tsy tadidiko. Fa ny lafo indrindra no hita teny aminy tamin'izy mbola tsy kandida, fa mbola tao anatin'ilay mouvement hoe en marche, dia ny hitanay nisy montre Cartier nanaovany. Tsy tadidiko Santos angambany izy iny na tsy tadidiko le type-ny fa en tout cas za mahalala Cartier satria tiako koa ny Cartier fa tsy diso ary le le izy le ohatran'le rectangle lavalava iny, iny no hitako nanaovany. Fa rehefa tonga filoham-pirenena izy tsy nanao an'iny intsony mba tsy hisian'ny vavan'olona hoe ahoana sy ahoana ny ohatran'izao. Dia mitohy ihany ilay izy hoe ohatran'ny ahoana re izany costard-na président izany e? Raha misy dia misy eo amin'ny le izy deux pièces na trois pièces angambany izay 700 euros. Ny lobaka 60 euros. Azo lazaina hoe mora izany raha ana olona andeha ho président ary indrindra indrindra fa efa président. Mahalasa saina an! Dia mijery ianao izany ilay filoham-pirenena malagasy hoe tena tafiditra ao amin'ny tenin'ilay zazavavy hoe ny mpanam-bolona mitady toerana hampiadiany ny volany fa ny aina malagasy mitady lamba hanindriana ny mpiray tanindrazana. Solomaso mipetrapetraka tsara mihitsy. Ny famantaranandro Patek Philippe. Io zany tsy mba misy humilité akory io a, tsisy fanetrehan-tena akory io fa de tena hoe tena tia ho aza e. Gaga ianao mitazana azy zany tena hoe ahoana ary ny tena ao anatin'ny toe-tsain'ilay bandy kely ity. Tena te hiteny ve izy hoe tena za ny grand e? Araka ilay averiko foana hoa hoe ao amin'io palais io angamba misy olona mandoka foana izy hoe président tsara be zany akanjonao zany an! Président milay be ilay akanjo miaraka amin'ilay montre an! Président tena président kosa aloha mba miakanjo e! Hafa ihany ny président anay an! Fantatro ilay olombelona ary anisan'ny olombelona tia dokadoka izy. Tena tiany io dokadokafana io. Indrindra indrindra hoe président re zao manana an'iny montre iny eto Madagasikara e. Iza no afaka hividy an'iny président re zao manana an'iny. Hafa indray zany kiraron'ny président zany an. Any le zavatra. Tsy vao androany nisy an'izany hoe conseil des ministres décentralisé zany. De mandeha le feo miainga avy any amin'ny fanaovana promotion amin'ny Facebook, culte de personnalité hoe tsy mbola nisy ohatr'izany. Dia mandeha daholo ny fampanantenana poakaty sy ny karazany hoe ah il y a des projets ohatran'izao tokony atao aty atao aty nefa fantatro izao fa ny tanjona dia ilay hoe baiser Toliara, baisons Toliara, niquer Toliara. Izay ilay tanjona. Ary efa izy mihitsy no midina sur place. Hoe ity indray dia tsy maintsy atao ny anaran'ity satria efa nandraisana vola tahaka izao, tahaka izao. Tia kano tsy tia kano, didin'ny jadona tsy maintsy atao io. Any ilay izy. Ary efa nampitandrina an'io toetra io aho taminareo mpanao politika malagasy a. Mitavozavoza eo nareo a amin'io fifidianana io. Ka lany Andry Rajoelina, de za miteny anareo a, tsisy ininona intsony tokony atahoran'i Andry Rajoelina. Ary za miteny anareo a, fokitihan'i Andry Rajoelina ny constitution. Inona ny azonareo atao, vous, vous avez du mal à vous retrouver, à vous rassembler à cause de vos égos surdimensionnés. Sasany vao omaly ny manao politika dia milaza mahazaka olona aman-tapitrisany. Ny sasany indray efa reraka noho ny fahanterana, mbola misisika ihany. Firy taona firy taona teo tsy lany. Efa maniry amin'ny, efa lasa, inona izy teo, hitanareo ilay champignon amin'ny tongotra ireny? Efa lasa champignon amin'ny tongotra le, le inona izy teo, le profil ana loser. Dia tsy mba mahatsapa tena hoe aleo ity zavatra ity mba iarahana amin'ireto tanora ireto dia hita eo ara ny tena adin'ireto. Je suis là tout simplement pour rassembler mais plus pour mais non plus pour prétendre. Any le zavatra. Ils ont du mal à se retrouver lui seul, Andry Rajoelina. Il est il est à la hauteur de ses ambitions. Il y met les investissements, quel que soit le montant. Il a aussi le culot et le courage. C'est quelqu'un qui n'a pas de vergogne, encore moins de scrupules, qui ne réfléchit pas longtemps pour décider. Ny sasany on dirait qu'ils sont, on va dire hoe ah, ils s'arrêtent à un niveau de masturbation intellectuelle qui ne rime à rien, qui ne mène à rien. Ils sont là sur place, ils bougent, mais sans savoir où aller et quel objectif. L'objectif, ils savent, mais pour s'y prendre, ils ne savent rien. Ahoana ny créena ny dynamique ny entente hi-consolider-na an'ireto opposition ireto? Tsy hain-drahalahy. Ka ahoana moa no ahoana no ahaizanareo hitondra firenena? Jereo eo ny fi-manipuler-n'i Andry Rajoelina an'ilay vahoaka ama aman'aliny moly, moly iny tsy afaka moly, teny amin'ny cheminot. Vahoakako ireo hozy izy. Aza kitihanao ry madame la mairesse. Faly ery le vahoaka, ranomaso sisa tsy latsaka. Ben oui. Le gars il sait manipuler. Hainy le izy. Fomba fiady daholo zany. Même si moi je sais pourquoi il va là-bas, pourquoi il va là-bas, pourquoi il il va à l'encontre de la population, pour chercher de la popularité bien sûr par par bleu. Il cherche une onction populaire. Ary n'iza n'iza mpanao politika haka décision henjana dia tsy maintsy manao an'ireny aloha. C'est-à-dire zany incessamment sous peu misy fanapahan-kevitra henjana ho raisin'i Andry Rajoelina dia tapiny eo daholo ny daominareo mianakavy satria nareo mianakavy variana fotsiny amina masturbation tsy fantatra intsony na intellectuel na gestuel na sexuel. Miala tsiny aho fa somary ohatran'ny hoe tena mamely direct be aho satria ity fandaharana ity tsy natao hoe pro andrahanina na pro andranona fa ny objectif fixena fixen'ny tsirairay ary atao hitovizana pour l'intérêt pour l'intérêt commun nefa ny sasany manao an'izy mitavozavoza ny sasany manao an'izy tonga de accapareno anazy irery le izy de tsy maintsy mijoro ianao anelanelan'izay elanelam-panahy hoe or zalahy tenenina ny manao ny accaparement amin'ny ilany ny tokony hitondra ny fivoarana sy ny fahasoavana mampetipety ny vahoaka ato ambadika mitavozavoza. Ny tahotra no betsaka. Ta hifidy ianao hoe hanao politika, haka fitondrana, hanao minisitra, hanao président, nefa matahotra ny gadra. Matahotra ny voasambotra. Tsy ianao tonga dia mitrotra ohatran'ny Fleury Rakotomalala hoe eh eh, za ne tsy intéressé amina place-na ministre elah zany intsony na na premier ministre zany na ho président, tsy mi-intéressé anah zany. Aleo za hijanona mpanao gazety. Fa atsy ny ny fanindriana ngeda dia ngeda, nefa ny zavatra itondrana azy sy anaovana anazy kely dia kely. Mba ahoana nareo amin'itony zavatra itony misy misy hetsika tokony atao, marina mafy raha hita izy mianakavy. Nefa ho an'azy. Ho an'azy. Raha mieritreritra ianao fa mahavita zavatra izany opposition izany à Madagascar, que nenni. Manofy ianao. Tena miala tsiny aho. Andizan'ny olona ny tanàna. Hay, zay. Andizan'ny olona ny tanàna. Ary izy manao an'io tena miteny aho ary lazaiko fa haka décision henjana izy. Haka décision henjana izy ary eo ianao vao taraiky hoe ah nitabataba zay tsy anao hoe any tsy manaiky an'io zay. Mitabataba amin'ny Facebook, mitabataba amin'ny télé izay andoavanareo vola. Fa le vahoaka koa efa leo hoe reto tsy anino tsy aninona e. Zay no tediavin'ireto hanao ny zavatra tiany atao de rehefa avy eo izy tafakatra ery ambony ery de iny izy mandalo amin'ny tomobile miaraka amin'ny gyrophare. Tout se mérite mais grâce par le biais d'un combat bien organisé, bien stra avec avec des de bonnes stratégies. Rien n'est gratuit actuellement. Za tsy miteny hoe misy vola aloha amin'izany na ohatran'izany, mais il faut user de son intelligence. Inona no tokony atao, ahoana no atao? Fa tsy manao zavatra par spot. Par spot zany de hoe ah io misy anareo tsambikina en plus au pif. Au pif. Mitory zao ny olona efa manoratra hoe référendum. Nga vitan'ny référendum fotsiny no ataony ao e. Fa manao préparation psychologique izy. Za aloha zany tena teneniko, tena miala tsiny aho, miala fondro a. Fomba fiadiny ny Andry Rajoelina fenao ny nofo. Ary rehefa ianao no nofa dia alao manakatona vava dia tsy miteny, dia tsy manao politika intsony. Ah tsy bulldozer ah! Ianao ohatran'ny vera andizan'ilay bulldozer tonga dia ohatran'ny tsahan'ny bulldozer, ohatran'ny biscuit nitsahan'ny bulldozer tonga dia potika daholo. Da izao izy manao an'itony conseil des ministres any Toliara. Inona ny mobilisation mba ni-organiser-nareo tany Toliara hoe tokony hisy mobilisation ngeda be any. Hitambarantsika opposition rehetra rehetra. Ho hitan'izao tontolo izao fa tsy manaiky an'io tsika. Raha miantso an'i Gasy Siteny aho zao dia hozy Gasy Siteny, ah on n'a pas prévu ça. Dia ho faute-n'i Siteny ve fa nga Siteny irery no opposition? Nga Siteny irery no opposant? Any anie le zavatra e! Efa samy mahalala daholo hoe hisy conseil des ministres indray zao any Nosy Be amin'ny heriny. Efa lasa non événement zany. Fa Tuléar no tokony nisy événement henjana. Nahafaty ve ny hoe ndao ry zalahy tsika hanao plus plus na cent millions tsirairay. Ny ancien président 250. Mandainga izany hoe ancien président ka milaza aminareo hoe tsy manam-bola izany, lainga izany. Je suis désolé, lainga izany. Ankoatran'izay resaka fotsiny. En plus, inona ny capa- inona ny mobilisation tsy ho vitan'ny 500 millions? Tsy afaka manao satria ao no miteny hoe ah i anona mpamadika, i anona ny source ny famadihana, tsy afaky mifampatoky mihitsy. De mandeha ho azy ny zavatra ataony ny olona. Mandeha ohatran'ny mandeha ohatran'ny kiraro be aminao izy izy fitenin'ny olona lehibebe teo alohako izay. Zay le izy. Tsy on n'est pas, moi aussi je fais partie. Mais raha fantatrareo ny zavatra mahazo ahy mety mba kopy ihany nareo fa ny ahy aloha dia tena isaorako manokana mihitsy, isaorako manokana ary tena maromaro ny mpanaraka ahy eto mijery eto. Fa raha tsisy an'ireo mpanaraka ahy ireo aho hoe mikarakara an'ahy zany hoe tena o rangahy fa ampiana ianao amin'ny avocat sy ny karazany sy ny karazany. Mihinana tady kiraro aho. Tsy araka anay izy ato fa tena henjana henjana ary za tsy hiteny hoe ahoana na ahoana fa dia tena isaorako andro aman'alina mihitsy ireto mpanaraka anah ireto fa za tsy tsy hoe betsaka ny vitan-drareo fa au moins zany mba hoe hitanao zany hoe misy olona tena hoe io izy tonga manao alefany tonga tsy anona. Tena misaotra ry reto, tena misaotra. Ny raha hiteny fotsiny aho zao hoe ny avocat ny démarche nataontsika sur cinq procès tsika nisy dimy ny ny telo ny telo am'izay efa mivaly de naresy foana tsika, naresy foana tsika zany. Ary ny anakiray mbola manao appel ry zareo, de mbola misy ny anakiroa zany, zany hoe on a sur le bras zany à peu près trois procès, fa ny anakiroa zany miandry ny hoe hanao appel ve ry zareo satria fa ny anakiray aloha efa nanao appel izy, dikan'izany zany procès anankitelo. Et je peux vous dire que un procès raha ny gabarit-n'ny avocat-ntsika satria tsika koa tsy afaka maka amin'ny maivamaivana, tsindrin'ny olona fotsiny ery. Zany ne le question hoe faut qu'on soit à la hauteur de nos ambitions. Le fantarantsika milay de milay, miainga de miainga ary n'iza n'iza, za tena miteny anareo, mihaino an'ity émission ty fitondram-panjakana, tena mihaino, fantatro zany. Izy institution anankitelo ireo tena mihaino. Ary raha vao misy hevitra tsara mivoaka eto amin'ity, tonga de ataon-drareo. Fa mampagaga, raha vao misy hevitra tsara mivoaka amin'ity fandaharana ity, ho an'ny mpanohitra, jamais mpanohitra manao an'izy. Tena tena mampagaga, tena teneniko anareo zany an. Ianao indray ny fosain-jareo ary ambadika ary, ah be trosa ohatran'izao, misy mitrosa an'ity, misy an'izao. Tena teneniko anareo zany an. Ah, 50 euros zany mba amen'le rangahy zay de ah ny Fleury ne isaky ny mihetsika de mangata-bola nefa izy manao publication. Olona ray mamaly ny publication ao anatin'ny ao anatin'ny 3 jours. Tsy midécolle mihitsy ny communication. Ka isaorako be dia be anareo reto, tena mano ça va, ça vient droit du cœur le remerciement que moi je vous transmets ce soir parce que tsapako le izy hoe amy tena ora ao anatina combat mavaivay be ohatran'izao. Za zany tsy tsy mandà kosa aloha hoe misy namako zao tena tafiditra canal, tena mahatsiaro azy aho tous les jours. Kanefa ny à défaut de moyens, teneniko anareo fa tsy c'est pas évident. Zay zavatra eny no mahatonga anahy miteny antsika hoe tena isaorako reto nareo. Isaorako nareo fa raha tsisy anareo tony émission tony an. Ary araky ny teneniko teo tena mihaino zareo ary atahorana. Misy olona voateny eto amin'itony émission tony. Tonga de mandeha ny enquête any ambony any, ndray ny mahasovaly tonga de voatsoka. Voatsoka. Teto amin'ity fandaharana ity ny nanitrikitsihana an'izany hoe Lalatiana zany hoe asory. Teto amin'ity fandaharana ity ny nanitrikitsihana an'izany hoe Pierre Odera asory. Aza adinonareo zany. Zany hoe misy zany ny zavatra, ny olona zany mihaino hoe hum, ohatran'ny mety zany hevitra zany, fa tsy zany ihany no zavatra indraindray tsy mampani-, isika amin'ny maha mpanao gazety antsika de miresaka amin'ny rehetrarehetra, am'zao fotoana zao zao tene- teneniko anareo, miantame resaka mihitsy aho hoe tokony hiresaka, raha maheno ny olona adressé am'zany de tokony hiresaka, ahafantarana mihitsy hoe inona ny tena zavatra mandeha, inona ny zavatra mitranga ary inona ny tokony ho solution, inona ny zavatra tokony hifanampiana, raha ohatra misy ny fanampiana. Zany rehetra zany, za- ny tsy hoe isaky ny zay mijoro, isaky ny misy olona mijoro de iny ho raisinao ho fahavalo foana, tsy ho vitanao io tolona io raha tsy ianao no izy. Zany ny stratégie an-dRavalomanana e. Raha misy olona voatsoka avy any ambadika any ka manatona azy de vao mainka hompain-dry zareo. Tsy manana namana mihitsy ianao rehefa ao anaty kovetanao ihany. En fait ianao zany, vous traitez les gens de fous mais en fait vous agissez comme les fous. Le ao anaty koveta sy ao anaty sobika ao ihany no mifampinana. Hoe ia tsika samy tsika ihany e. Tsy mbola tsy mbola azonao akory ny fitondrana de efa hidinao ny varavarana. Ahoana ny azahoanao fitondrana am'zany? Tsy possible. Ny olona manokatra ny varavara mikodana be, de avy eo rehefa lany izy de roahany indray. Ny anao, mbola tsy lany ianao de vidinao ny varavarana. Nantsoina anie zany tody zany. Nantsoina. Nandefa solontena tany zay tany Madagasikara. Anankiroa nihaona tamin'i Marc Ravalomanana. Hoe mba tsy aleo hoe mba resahana miresaka amin'le candidat. Ah, za ihany miresaka aminareo ka. De tsy hiteny mitohy anahy satria manjary mandreraka le izy fa ohatran'izay le izy. Actuellement misy zavatra mitranga eo amin'ny firenena. De tsy hitan'ny opposition zay andraisana an'le izy hoe ahoana ny fomba andraisana an'ity zavatra ty, ty tranga ity. Fa ny communication mandeha de hoe cinéma. De cinéma ny anareo hoe mody miady ohatran'izao. C'est vrai kosa aloha. De ao koa no miteny hoe avelao hiady ao fa rehefa mifandripatra ao de raisitsika ny fitondrana. Raisitsika? Ahoana ary zany lozika zany? Ahoana ary ny lozikan'ireto olona ireto zany mba tena sady nihataka moramora no ny hoe tena on est descendu vraiment bas comme ça ve tena hoe avelao hiady ohatran'ny alika eo. De rehefa tena mitotona de raisitsika ny fitondrana. Zany hoe misy mpanao boxe anankiroa zany ery a. Mba alaivo sary anie zany e. Ohatran'le mijery boxe zany de Mike Tyson sy iza Fury le farany iny. Haiko zany ny Tyson sy Fury zany. De resy Tyson zany de iny Fury andeha hanangan-tanana. Eh, naresy aho. De atolotra ny kaopy. De tsy any amin'i Jason Fury zany natolotra ny kaopy. Fa tamin'ity le olona miteny hoe avelao hiadina amin'ny fatiny eo, ohatran'ny alika eo. Fa avy eo sy dinantsika eny am-panidinana. Tady métaphore maromaro ary ohatran'izany, ohatran'ny hoe inona ity le le Ratsiraka no mpampiasa an'izay e. Adinoko le izy fa bon. Le corbeau et le renard sa inona izy iny? Eh. Lasa saina hoe ahoana ary zany, ahoana ary zany ahoana ary zany stratégie an-drahalahy zany hoe. Zao re no teneniko antsika e. Ho anareo vahoaka, rehefa tapaka ny hevitrareo dia andana. À n'importe quel moment. Arovy ny droit anareo. Arovy ny lalàna mifehy anareo. Ny liberté d'expression, ny liberté de manifester. Fa za miteny anareo fa raha nisy fotoana fanaovana politika hoe tena nandra indrindra teo amin'izany hoe période fanaovana politika malagasy zany dia ny amin'izao fotoana izao. Ny amin'izao fotoana izao. Tena teneniko anareo zany. Tsy tena tena tsy tafalatsaka lalina dia lalina ohatran'izao tao anatina zany atao hoe degré de nullité, profondeur de nullité zany ny malagasy raha resaka fanaovana politika ry reto. Tena tsy afeniko aminareo zany. Fa raha vao miainga fotsiny hoe hisy conseil des ministres hono any Tuléar, tonga dia efa hozy Herivelona Ramanantsoa zay, tadidiko. Fa tsy miteny hoe mahay politika izy an, fa au moins izy proactif. Tonga dia zao zany, zao zany natao, tamin'izany zay tsy teo amin'ny fitondrana. On n'avait pas les moyens non plus, on n'avait pas les armes. Mais au moins bandy coco daholo ny tao anatin'le mouvement ary afaka miresaka, afaka mivory à tout moment. Tamin'izany ny téléphone le mofo dipaina be iny. Zao na miresaka re, sao de heno ry zalahy, sao de heno. Efa aty an-dafy izy samy izy miresaka. Efa aty an-dafy izy samy izy miresaka hoe, oay sao de tratran'ny predator ity ty téléphone. Ry Andriamanitra ianao. Ils sont traumatisés à ce point. Aty an-dafy an, samy aty an-dafy. Amin'izany mofo dipaina be ireny ny telefaoninay, le telecel be Motorola ireny. Tonga dia efa karakaraina, tonga dia zao zany natao any Toliara, ohatran'izao, ohatran'izao, ohatran'izao. Tonga ny filoham-pirenena tamin'izany, Lavay dia efa miparitaka ny tract. Miparitaka ny tract. Tract anie tsy lafo e. Tsisy dikany, même pas 5 millions FMG. Nanao izay teo fa tsy voazara. Hoe nanao izay fa tsy voazara. Ampanetren-tena ny ilazana an'izany. Ny olona nampizarana anazy nately ny vola fa ny zavatra nampanaovina azy tsy nataony. Satria natahotra izy. Natahotra ry zareo. Fa zay no tiako ho fantatrareo hoe manao zay e! Na mpanao gazety ary zay dia manao satria fantatray fa misy banga ao. Raha mila détail amin'izany nareo afaka manontany hoe fa inona ny zavatra nikasainareo saika atao? Tsy mandoro tranon'olona aloha, tsy mandoro fananan'olona. Ary tract tsy manompa olona koa tsy menacer olona. Zany hoe tract tsy mampigadra zany. Fa any amintsika moa mampigadra daholo ny rehetra rehetra. De teo matahotra ry joueur, matahotra ny ekipa hoe ah tena mety risque be an. Zany azo atao zany tany amin'izany Toliara zany. Tsy lafo zany. Tonga de efa mipetaka voako autocollé amin'ny rindrina eny daholo ny zavatra rehetra rehetra. Bon, de izy koa anie rehefa le tonga eo amin'ny politika par hasard koa le olona tsy voatery ho hainy le zavatra e. Tranga, zavatra mitranga amin'ny firenena amin'izao fotoana izao dia tsy hain-dry zareo ny hoe ahoana ny fomba andraisana an'ity situation ity. Nanao simulation tsika teto nazavaintsika hoe ahoana ity colonel Patrick ity. Eo moa zany le misy an'le mi-naviguer vue an, de tonga de mijapy fotsiny hoe io fa zara raha misy tataka. Tsy maka recul kely akory aloha manao analyse hoe sao de adim-borontsiloza samy dralahy ihany ity ka zao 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 zao. Zao an! Mahalasa saina le hoe, averiko kely le izy an! Mahalasa saina le hoe, de ho possible ve tsy fantatry le colonel hoe misy caméra reo? Fa n'inona izy mbola mi-parade ihany niresaka tamin'le garde teo. De possible ve tsy fantatra un colonel ne sait pas faire une stratégie la bonne et la meilleure? Possible ve zany? Je ne pense pas. Possible ve hoe raha ohatra hoe zavatra ohatran'ireny Dia tsy vita ve hoe olona no nasiana nametraka an'ilay izy na ohatr'izany? Beaucoup plus discret, inconnu, inconnu de la de inona izy teo du bataillon. Fa i colonel fort, ary teo no nampitike anah, fort du soutien qu'il a derrière lui. Nahazo ny ara ny financement nampanaovina an'izany. De hoy izy hoe ohatran'ny tsy ampy ity fa ateliko ity. Za mihitsy no hanao an'ity. De rehefa tratra eo de avoakako ny marina. De voatery tsy maintsy hiaro ahy reo. C'est ce qui s'était arrivé. Voasambotra ny vadiny, voatery ny filoham-pirenena mihitsy no niteny hoe avoay ny vadin'olona. Amin'izao fotoana izao tsy fantatro raha mba manana vaovao nareo mba lazao aho hoe nisy sanction ve officiel nomena an'ilay colonel? Fa ohatran'ilay colonel tsy tao, tsy tao amin'ny toeram-piasana tamin'ny ora nitsoahan'ilay colonel Patrick no sanctionné. Ary tonga dia rapide be ohatran'ireny le vara-datsaka avy any an-danitra ireny. Ohatran'ny mbola tsy naheno aho an! Ohatran'ny tsy naheno aho hoe iny sanctionné, traité ana déserteur na satria raha ny fahalalako azy dia ohatran'ny tsy any Madagascar izy na miafina quelque part ao Madagascar ao tsy miseho. Hoe milamina kely aloha lahy, mipetraha kely aloha lahy fa ohatran'ny tsy tsy milamina ny afera. Fa zavatra hita aloha zany rehefa nitranga le zavatra de nijoro ary nitsangana amin'ny fomba hentitra, amin'ny phrase henjana. Dia tsy ho averiko eo intsony ny frappe-n'i Richard Kapsily à l'égard ny exécutif hoe tompon'andraikitra nareo tamin'ny fandroahana an'ireny tompon'andraikitra gendarme ireny. Aloha mba hitovizako kely amin'ny kapsily izay zavatra izay satria raha tahiny tokoa hono iny, tena nisy tokoa fandroahana ohatran'izany, le chaine de commandement mihitsy anie no défaillante e! Miainga hatrany amin'le niambina azy tao, chef de service, directeur, secrétaire général, ministre, et que sais-je. Tokony izay fa tsy hoe olona iray no sacrifier-na. Angamba itovizako amin'i Lery iny. Fa ny tsy mampety an'i Lery dia izao. Inona ny idiran'ny parasy amin'ny pétrole? Il était mal placé pour juger, pour apprécier, pour en parler satria misy ny gouvernement tao, misy ny secrétaire d'Etat à la gendarmerie ary tsy manana rôle ana ino izy teo ohatra hoe chef suprême suprême ny armée na hoe mbola manana casquette-na gendarme lery. Dikan'izany insensé. Insensé fa misy sens kosa ilay izy hoe aa ty aho mijoro. Ary tsy amin'ny mahafantatra ny olona rehetra fa quelques jours alohan'ny action dia tao amin'ny dada, tao amin'ny Kapsily i colonel i colonel Patrick. Inona ny cause niainga tao? Olona hanao visite de courtoisie ve? Dia tenue de combat no anaovana? Misy antony izany. En plus miaraka amina vahiny. Le tenue de combat, le tenue ravitoto n'était pas approprié par rapport aux circonstances de l'audience. Ça n'a pas été fait en, en fait en, en plein air, à ce que je sache. Tao birao. Il n'y a pas plus solennel que ça. Zay zany le izy. De mijoro zany ingahy colo- ingahy Kapsily fa il y a un fait qu'on ne peut pas refuser et on ne peut pas nier. Le cocktail a été bel et bien déposé devant l'immeuble de Ingahy Ravatomanga. Indéniable zay ary tsy azo ialana hoe Ingahy Patrick colonel nametraka an'io teo ny sary ny teny. Eo no mivoaka le hoe matoa ty kapsily ry ty nijoro tonga de tamy avy any romotra be de tonga de facile le rapprochement hoe misy gegera. Hoy le olona izay tamiko, ianao hozy izy mifamaly amin'ny kapsily io, izy koa mamaly anao manko hozy izy, ary kopy izy hoe izy le korotam-by. Ianao hozy izy manao an'io fa tsy mahita olona hozy izy ka rancunier ohatran'iny an. Tena iny tena rancunier hozy le olona. Ary mahavita zava-doza. Ah tsy matahotra an'iny aho an. Tena tsy matahotra an'iny aho lazaiko anao. Ah hitanao hozy izy fa jereo tsara anie, araho tsara anie hozy ny lalana andehanana e. Fa hahita ianao hozy hoe tena zany tokoa ny toetran'ilay rangahy ty. Dia nisy an'ilay resaka quatre quatre iny. Takian'ny Sodiat publiquement. Dia rehefa iny koa ianao zany manao recoupement sy miresaka amin'ny atsimo sy ny andrefana, dia maheno zavatra ianao. Maheno ianao. Ka eo no mampatonga anahako nanontany ray am'izay hoe, tonga anah manontany ray am'izay hoe, inona moa ny antony nahatonga an'le filoham-pirenena niteny hoe avoay le vadin'olona? Sao dia le filoham-pirenena ary no ambadik'izao zavatra izao, mi-tisser an'le toile na le ficelle. Dia nazavaiko indray andro izay hoe, ary surtout ny cas an'i Andry Rajoelina, i Andry Rajoelina dia jamais jamais izy miditra na ao anatina confrontation zany na affront direct zany. Il cherche, indrindra indrindra fa olona akaiky, akaiky azy eo no tiany petahana. Dia izy tsy ratsy vava amin'iny olona iny mihitsy. Tsy ratsy vava amin'iny mihitsy izy fa mahita moyen par subterfuge. Henoy tsara izay teny teneniko izay. Moyen par subterfuge hanapotehana an'ilay olona. Ka eo zany ny fanontaniana mipetraka hoe fa ahoana mahatonga ny bomba, mahatonga an'i Richard Kapsily sahy? Ahoana mahatonga an'ingahy Patrick colonel sahy izy tenany mihitsy no mametraka cocktail molotov ery ambavahadin'olona ery? Fanontaniana tsisy valiny daholo zany. Fa ny valiny aloha dia fantatritsika hoe nanemboka ny nisian'ireny olana Patrick ireny dia tsy any Madagasikara Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Tsy hitan'ny radar any Madagasikara izy. Za moa zany mahalala hoe aiza izy fa pour des raisons de sécurité tsy manana droit hilaza an'izany satria le situation zany délicate. Délicate le situation. Ary fantatro koa ny intention. Tsy afaka miteny an'izany aho satria le raharaha manahirana. Za zany te hiteny hoe ndao atao hoe tsy manontany ahy manko nareo be dia be nareo manontany, tena miady marina ve mamy raha ingahy Pablo sy Bitro e? Zay le fomba fanontanian'ny olona an! Misy ary avy any amin'ny avy any aminareo any mihitsy. Mba tsy tenenako hoe avatsy. Tena mampirisika mihitsy hoe ataovy mihinan'ny IEM. Ingahy Ravatomanga zany. Avy any aminareo any. Et qui donne des détails hoe reto aby ny zavatra nataony. De gaga ianao hoe ahoana ary zany le aza. Ah za kosa aloha tsy manipuler ny ohatran'izany e. Raha ohatran'izany de alefa le izy de ihana de ah tsy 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 manao an'izany aho. Tena mipetraka ny fanontaniana, miady ve izy roalahy? Aloha zany raha ohatra za nanontaniana an, manalasala le hoe avoay le vadin'olona. De zavoenao zany le corps-n'le gendarmerie sy ny justice ao anatin'le fandehanan'le enquête. Tena désavouer le filoham-pirenena. Quitte à tourner le dos zany an'le reto gendarme nanao ny arrestation sy ireto mpitsara nampiditra GMD zay voatery nanao démenti sy communiqué avy eo suite ny décision an'ny filoham-pirenena. De mahalasa saina hoe purée mais Fa naninona lery iny no tonga de miditra fera be ohatr'izany? Amin'io le jeu zany le akamany zany hoe tena tsy hita le colonel de navototry raprezy le vadiny de comment va-t-on mettre la main sur le colonel après zany ozy ozy ingahy Ravatomanga any an-tsaina any. De am'izao fotoana izao lasa lasa matahotra ze hisambotra an'le colonel. Na minisitra ara tsy hitany intsony izay atao, hoe olon'ny filoham-pirenena ve sa ahoana no tena fandeha sa sa i bomba ve no tena ambadika io sa ahoana e? Ny opposition moa mihanahana tsy hitany koa izay atao satria tsy fantany normal be. De ao ny manao spéculation hoe aa olona amin'ny opposition any io fa aza taitra ialahy fa zao io zao. Lalaovin'ny olona fotsiny. Be dia be zany le film mandeha ao anatin'le revy. Fa ny zavatra évident no resahantsika afahantsika mi-statuer satria niseho le izy. Ny statuer, ny conclusion zay entintsika eto de hoe nisy ny fametrahana cocktail molotov, ny colonel Patrick no nametraka an'izany quelques jours alohan'io, de tao amin'ny Richard Kapsily izy, ary rehefa voasambotra ny vadiny dia nisy fitarainana tany ambony tany, dia ny filoham-pirenena no nanome baiko hoe avoay ny vadin'olona. Ary tsika hatramin'izao mbola tsy maheno tsika hoe inona ny sanction ho azon'le colonel, na hoe naheno ve tsika publiquement ny teny général hoe teny an'i Kapsily hoe ajanony io adiadinareo. Zavatra concret koa ny hitantsika dia tao anatin'izay fotoana izay izy tsy ao an-toerana fa fanadiovana ny image-ny, zany hoe mamboarina mihitsy zany, lustrena, policier-na, sirena ny image-ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga amy media, na amy Facebook io, na amy fanaovan-gazety io, ara-tsoratra io, ny télévision moa tsy fantako hoe manana ve izy sa tsy manana. Fa ny zavatra fantatro koa nefany de zao, taloha raha misy zavatra nareo tsy mahatsapa an'ity fa teneniko anareo, taloha raha misy zavatra ataon'ny groupe Sodiat na ny groupe miara-miasa ao anatin'ny succursale Sodiat ao, surtout resaka promotion, de tsy maintsy mandeha amy Viva. Misy promotion ataon'ny groupe succursale ny Sodiat am'izao fotoana zao miaraka amy Carrefour, ça ne passe pas sur la TVA, sur la Viva, non, ils ont pas voulu. Inona ny dikan'izay? Inona ny dikan'izay? Zany hoe ny groupe Sodiat mihitsy zany no miteny hoe non, tsy manao an'io tsika. Aleo le hijanona kely ny fiaraha-miasa amy Viva. Véridique zany. Ka misy mirombo ve sa tsisy? À ce niveau-là aloha mbola afaka manao marche arrière izy mirahalahy hoe andeo hiavana, satria maro loatra ny famatorana. Kanefa na izany na tsy izany, mipetraka foana ihany koa ny ambo-po. Ialahy anie tsy teo raha tsy za e. Ary ialahy koa anie tsy ohatran'izao raha tsy za e. Misy zay an. Ary izy rehefa tonga ohatran'izay ny relation, zava-doza izy zay ary tena zava-doza. Ary manahirana. Zay le teneniko antsika foana. Miezaha manao marina ry zalahy. Miezaha manao marina. Araky ny teneniko teo hoe raha ohatra ve andeha hanao plus plus, ny ancien président mandoa 250 millions, de miteny izy hoe tsy manana, tsy marina zany. Tsy Fleury Rakotomalala no ambakaina am'izany fa mody mifanina fotsiny, mody migaigy angaha raha zay no tena marina. Mazava angamba iny ary apetrakitsika ho veloma hoe iza zany no mety za raha za zany ny conviction-ko no anontaniana, za mieritreritra fa ingahy Richard Kapsily no bras armé an'i Andriamatoa Andry Rajoelina hipetraka ny Andriamatoa Maminiaina Ravatomanga. Averiko. Kapsily Richard no bras armé an'ny filoham-pirenena hipetahana ny Maminiaina Ravatomanga, fa ingahy Maminiaina Ravatomanga izy mody tsy ratsy ady ary mody tsara mody tsara resaka. Dikan'izany tsy fampitandremana ity fa aleo mitandrina araky ny fitenenana zay. Mamy Ravatomanga ne sera pas à l'abri de toute éventuelle arrestation. Toute éventuelle, toute éventuelle arrestation dès son retour à Madagascar. Mety tonga izy dia vao tonga any dia efa ampitahan-drahalahy IST. Za tsy miteny hoe malahelo aho na tsy malahelo. Fa analyse de situation no ataontsika ary enga anie dans tout ça le conditionnel est de rigueur an! Mialako tsiny Andriamatoa, le conditionnel est de rigueur fa par expérience, par expérience hoa, nareo variana any amin'ny hoe référendum. Variana any amin'ny hoe référendum nareo. Fa teneniko teo, be loatra le préparation psychologique tao anatin'ny une semaine, bientôt dix jours zay an. Ary matoa filoham-pirenena mivoaka tampoka amin'ny fahanginana, manao onction populaire ohatran'ireny, mitady ny vahoaka à son encontre. C'est que il veut être soutenu dans la grande décision qu'il va prendre. Pour l'instant, on n'en sait foutrement rien. On va, on va plutôt dire rien n'est précis. Même si le gros doute, par, par expérience, il plane. Fampizarana zay samby hotarihina ny amisavasana ny ratsy evin'ny soa izy mitenenana nampitaky zay ary ifampizarana ambava homana am-po mieritra misy ho tsakotsakoin'ny tsirairay zay na zara na azo de tsy haninona tsy haninona an, ary marina zany, raha tena haninona haninona ve tsy efa vita ny tolona hatramin'izay? Na za koa raha tsy haninona tsy haninona e! Zay. Mandra-pihaona tompoko, samy tahian'Andriamanitra. Misaotra betsaka anareo mpanohana, aza misalasala mangataka ny ino ty izy teo ny ny riba io nalefako amin'ny youtube io ny numéro-ko 58 47 11 73 Aza misalasala manoratra tonga dia alefaso amin'io. Aiza i rodana? Tonton Mick aiza i rodana? Mba fantany. Ok ary an. Mandrapihaona daholo an. Raha mahafinaritra anareo ilay fandaharana hoa an, aza misalasala manampy azy fa tena fotoana izao ilaina ny fifanampiana tompoko. Ndao ary an.